Salama daholo e. Anaona zany a anao fanambarana kely. Mifarana androany zany a ny firesahako mikasika ny politika na ny fitondrana na ny toe-java-misy any Madagasikara. Efa imbetsaka any aho zany teto a no niteny foana hoe ah za tsy hiresaka politika intsony aho, tsy hiresaka ze zava-mitranga any intsony a, fa androany a tena tsy avy amiko intsony, tsy avy amiko intsony satria tamin'le video farany nataoko teo, mety be dia be angamba ny nahita an'ilay izy satria vetivety ilay izy tonga de partager be dia be ilay vidéo. De avy eo moa zany za zany a tonga de nifafako indray andro any ilay vidéo de nifafako aho de nametraka soratra aho teto hoe nifafako ilay vidéo a de tsy tompon'andraikitra intsony aho amin'izay mbola manam-pahetaka ilay vidéo satria nahazo fandrahonana tena henjana be aho tamin'ilay izy a. De inona moa tsika moa zany Madagasikara efa fantatrareo fa tsika mpindrana fotsiny amin'i Madagasikara io fa tsika tsy tompo, tsy tompo Madagasikara tsika. Nahafana fo be tsika hoe tsika Malagasy a, tanindrazana sosoa, tsy tompon'ny tanindrazana zany tsika. Ka amin'ny za manokana de ampy angamba zay a ny niresahako mikasika ny zava-mitranga Madagasikara, ny zava-misy Madagasikara. Niezaka zany a teto hoe naneho hevitra manakiana tsy mety a, mitarika ny sain'ny Malagasy mba hieritreritra, mba hieritreritra zay fotsiny nge le izy e. Za tsy nitarika mihitsy teto hoe andao hanongam-panjakana na andao hotifiriny hiatsy na hiatsy na vonoiny asa zany a, fa tena fahatongavan-tsaina fotsiny no nikatsahako teto. De zay moa zany ny hafarany a, inona moa zany, tsy afa-manoatra intsony aho zany am'zao, tsy afa-manoatra intsony satria voageja tanteraka. Ka n'inona moa zany, manontany tena zany ny tena foana hoe inona moa mahatonga ny tena hirediredy foana eto zany mikasika ny zavatra Madagasikara e, satria ny Malagasy 27 tapitrisa dia eo ny angamba ny 90% angamba tsy miraharaha ze fandehan'i Madagasikara hoe mitsotsoroka hatra tany amin'ny fahaleovantena 1960 a, dia tsy nitsahatra nikodidia Madagasikara, nikodidia tany amin'ny farany, faran'izao tontolo izao a, tena hoe farany mahantra indrindra eran'izao tontolo izao. Fa nefa ny Malagasy tô feno ny bara, latsinaina ny andro fa feno ny bara, feno ny karaoke, feno daholo ny spectacle, i RDJ sy ny rehetrarehetra. De ohatran'ny hoe na mety amin'ny Malagasy le izy na be dia be koa ny tsy afa-manoatra. Hoe zao ara le izy ohatran'ny hoe karazana fatalisme. Hoe zao zany ny zavatra mianjady amin'i Madagasikara de tsisy azoko atao a, fa de manao zay fiainako kely zay mahafinafinaritra ahy zany. Le gasy anie, nareo mieritreritra fa hoe ny gasy miaina, tsy miaina ny gasy a, fa tsy hitako le fomba fa mialaina, mialaina, mitady zay fomba rehetrarehetra tsy afahana ho faty alohaloha fotsiny a. Zay ny atao eto ambony tany eto a, de zay tsy afaty fotsiny zany sisa ny atao, fa raha zay hoe fiainana iainan'ny olona fantatro tsara ny aty andafy, ny Europe na ny any toeran-kafa, de tena hafa zany hoe miaina ara-dalàna, misakafo ara-dalàna, miaina amin'ny inona moa zany confort, fa Madagasikara de tena tsy am'zany mihitsy, tsy am'zany mihitsy. Ka manontany tena hoe inona moa no mampirediredy anahy eto isan'andro, de indraindray aho miteny hoe inona moa zany ny ilana anahy, fa indraindray koa aho miteny hoe raha manana eo amin'ny 6 tapitrisa eo ny. tonga eto amin'ny pejy araka ny statistique isaky ny 28 andro de zao hoe angamba afaka mba mitondra anjara biriky any zany amin'ny fitaritana sain malagasy hoe tsy zao fiainana iainan'ny gasy zao no tokony iainan'ny olombelona. Zay le izy zany. Be de be zao miteny hoe le ry koa mamono tena amin'ny zavatra ataony io, le ry koa mitady fahavalo, le ry koa tsy teo andeha Madagasikara, le ry koa be de be ny gasy lasa no mety miteny an'izany amiko hoe inona moa zany io, andany andro fotsiny zao. Fa za am'za manokana de hitako hoe farafaratsy ianao mba misy zavatra ilananao eto ambony tany, mba misy zavatra ilananao. Misy nge ny olona de inona moa zany, mia anatin'ny indifférence hoe zavatra mandalo eo tsy idirako za, tsy ovako miditra amin'io, fiainako zay ampanjary anany ataoko, zay mampetipety ny fiainako ataoko zay. De mieritreritra fa intelligent be ny olona miteny an'izany fa amiko tena olona tsisy lavana azy no milaza fa hoe zay ampetipety ny fiainako any nataoko, ambany be zany. Fa raha ohatra olona misy fanahy ohatra anazy ao de mahatsiaro manana didy, mahatsiaro manana zavatra tokony mba hoentina anatin'le zava-misy, fa tsy de hoe mitazana fotsiny. Raha ohatra nge araky ny teneniko tamin'ireo mandeha io hoe ny angy sakafo misy tsy lany isan'andro, tena miady amin'ny sakafo be loatra raha ny olana aty, sakafo tsy lany ny fitafiana afaka mividy zay vidina na hividy fiarafira. De avy eo inona koa moa zany ny zanako efa lazaiko reny fa efa navita fianarana ambony daholo ny zanako ary efa manomboka manana ny fiainana. De inona ny mbola ivazavazana sy ahazo opa amin'olo isan'andro eto? Satria izay le fanahy zay le conscience ko manana conscience ianao hoe raha ohatra ka misy anjara biriky kelinao azonao hoentina de hoentinao, fa tsy hoe voky be, hoe matavy be de iny moa zany milay be ny fiainana de mijanona ao. Moa ny ambany toetsaina milaza fa hoe tia laza, atao inona moa laza? Raha artiste de hoe mety mila laza am'izay mahazo vola, fa sa tsisy an'izany mihitsy. De zay zany ny fandehan'le izy hoe hijana tanteraka zany iresaka politika, satria nahazo fandrahonana tena goavana le izy miatra maraina le izy de tsy azoko atao tsy ny manohy an'le izy satria araky le fateniko foana hoe gasy 27 tapitrisa, ny 92% ny gasy 27 tapitrisa no miaina anatin'ny tsy fampisakafo. Ino moa zany en dessous du seuil de pauvreté zany hoe miaina latsaky ny 2 dolara isan'andro ny 27 tapitrisa malagasy, ny gasy 27 tapitrisa de zary raha misakafo indray mandeha isaky ny 3 andro. De iza zany no miletra sy misitraka ny fanana Madagasikara? Rahantsika mahafantatra fa Madagasikara de firenena anisan'ny manan-karena eran-tany amin'ny harena an-kibon'ny tany. Volamena nge ao Madagasikara ao, firy taonina volamena isan-taona Madagasikara ao, ny cobalt, ny safira, ny ino moa, ilménite moa ny filaza azy, ny fasy mainty, ny ino moa zany, sisin-dranomasina zay feno trondro na amin'ny Canal de Mozambique na amin'ny Océan Indiana, ny voly fanondrana de be manan-karena Madagasikara. De maninona ny 92% malagasy tsy mahita sakafo hohanina? Maninona? Aiza daholo zany reo? Satria misy olona vitsy eo amin'ny 2.85% Madagasikara no miletra ireo arena reo. Tsy miletra moa zany fa mivarotra an'ireo arena reo mivarotra ny tanindrazana. Inona moa zany, manome alalana ny vahina hitrandraka ny arena malagasy. Reo olo reo an, tsy tonga saina mihitsy. Mpitondra mifanesy an, efa firy taona, firy polo taona, de tena tsisy mba tonga saina mihitsy hoe, o leretsy a, ataoko inona moa zany ty villa-ko ty? Raha ohatra omeny sinoa ameko vola zao milliard ianao an, de omeo fahazoan-dalana hitrandraka etsy zay. De iny tokoa le draba fa nahazo milliard izy an, de mividy fiara milay be izy an, de mbanina villa izy an, de manao vacances any Maurice izy. Raha zay ary ny eritreretiny fa ampy afahany mivarotra ny tanindrazana, za zay ny eritreretiny fa ampy an, anadinoany ny Malagasy 27 tapitrisa. Inona moa no azoko lazaina amin'izany? Araka ny teniko teo hoe vendrana, tena vendrana ny gasy, vendrana tanteraka. Falifaly amin'izany, mahazo milliard etsy. Dia ohatr'izany koa mahazo milliard koa dia tohanana koa le olona, le olona tena vitsy, mivarotra an'io rehetrarehetra io, aondrana. Jereo bois de rose any amin'ny 34 conteneurs avoaka any. Dia raha mamoaka an'izany inona moa zany bois de rose zany an, de be dia be an ny olona andalovana amin'izany, na ny lehiben'ny douane, na ny lehiben'ny tsy haiko inona daholo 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 zany an, fa tsy vita moramora zany mikapa an'izany an, mampiditra an'izany anatin'ny inona moa zany, mamoaka an'izany anaty ala, mampiditra an'izany anaty camion an, anatin'ny de hoentina any amin'ny port an, mampiditra an'izany anatin'ny conteneur an, mamoaka an'izany. Be dia be andalovana an'izany an, fa ireo olona ireo de samy nahazo vola daholo ambaratonga de zay no ampy azy, ampy azy zany nefa ny firenena, ny tanindrazana potiky am'zany bois de rose rehetra zany ary harem-pirenena zany, zany ataontsika hoe volamena amina 73 kilao zany, firy milliard moa ny vidin'izany? De ao anatin'izany daholo ny inona moa zany ny minisitry ny tsy hay intsony, aleo tsy hiteny intsony satria efa araka teo zay an. Ka raha ohatra araka ireo le mpitondra mifanesisesy ireo, tsisy mba ray mba tonga saina hoe ampy zay le retsy a, ampy zay a, mbola tsy ary nisy firenena raha am'izao tontolo izao a trandrahan'ny olona avy any ivelany ny harena isan'andro isan'andro a, de le gasy de faly mandihy a, ny mpitondra manana vady telo efatra, manao vakansy any Maurice, manana villa any France, ampy anazy zay, ampy anazy zay. De inona zany no azoko atao en plus n'izany? Ny zareo manao ny ataony eo ihany, fa le olona mbola miaro ny zavatra ataon'ireo, tsy ny Malagasy 27 tapitrisa zay mitrongy voaomana maty ho azy a no manana fahefana ampijanona ny ratra mahazo an'i Madagasikara, fa misy olona manana fahefana, manana ny fitaovana sy manana ny rehetrarehetra azo ampiasaina ampijanonana an'izany, nefa izy tsy manao n'inon'inona, fa izahay le miteny ohatr'izao indray a no tadiaviny vonoana na tadiaviny samborina, tadiavina ampanginina, tadiaviny fomba rehetrarehetra a. Izany hoe mbola tsy vonona mihitsy zany a, na ny mpitondra na ny manodidina ny mpitondra na ny Malagasy hoe hanajanona ny ratra fampotehana mahazo an'i Madagasikara. Mbola tsy vonona amin'izany mihitsy. Tsy hoe tsy vonona koa moa zany fa le saina mihitsy ny tsisy. Le havendranana, le havendranana mihitsy. Raha za mijery ny inona moa zany, na ny minisitra mikabary, na minisitry ny fitsarana, na minisitry ny fampianarana, na ny minisitry ny, na ny inona moa zany, mpitsara avo momba lalàm-panorenana, mpitsara avo momba lalàm-panorenana, zany hoe farany tampony indrindra ny Malagasy, de tsy menamenatra akory, tsisy intsony izany fanahy zany à Madagasikara hoe hainao handainga, lazainao fa ara-dalàna be io rehetrarehetra io, anohana olona anankiray, olona anankiray a izay manana amina firy milliard, olona anankiray ny tompo Madagasikara, ray na roa a, ny gasy 27 taona tapitrisa tsisy misitraka any Madagasikara, tsisy miaina an'io fa mpindrana. Ny karana no miaina Madagasikara, de ny olona vitsy miaraka amin'ny karana, de ny vazaha, ny la France no maniraka an'ireo zao atao, zao atao, zao atao a. Ka raha ohatra ka. Ny minisitra e, ny tompon'ny lalàna e, ny tompon'ny basy e, ny tompon'ny rehetrarehetra, miaro am'izay zavatra izay, mitohy am'izay zavatra efa fantatra zao fa hoe i Madagasikara io an, milatsaka mangitsokitsoka, ary le Malagasy tompon'i Madagasikara, tompon'i Madagasikara noana, mahantra indrindra eran-tany, tsy miaina, ka raha olona reo reo manana an'le fahafahana reo an, tsy tonga saina, tsy manana fanahy, tsy manana saina entina mba hoe hiarovana Madagasikara, de hoy za hoe mifona amin'ny zavatra efa niteneniko rehetrarehetra, mifona amin'ny zavatra efa nataoko rehetrarehetra, fa za zany de mijanona eto, mijanona eto tanteraka miresaka momba ny tanindrazana. De efa saiky akatoko moa zany ny pejy noho izany satria za te tsy tiako ho heno intsony zany aho zany e, hoe je m'eclipse. Ah, vanish, verschwinden, ah, trawa hozy ny Kômôrana, hoe tsy tokony fafako tanteraka ny fisiako an, fa nefa kay zany mbola misy zavatra azo resahana any amin'ity pejy ity, afaka miresaka tsika hoe jereo ny RDJ, zao ve no mba ino moa zany ny kanto ho avin'ny kanto sy ny tanora malagasy zavatra ataon'ny RDJ. Mbola inona koa zavatra tiako tenenina? Mbola misy ihany zavatra azoko tenenina e. Sady le pejy moa zany araka le efa noteniko a, de ananako inona moa zany tombontsoa azoko amle pejy a, de ny fahafantaran'olona ny Malagasy eran'izao tontolo izao a, afa-tsy Madagasikara, aleoko a de mandray ahy be dia be ny namana azoko avy amin'ity pejy ity. Tena ohatra tamin'ny week-end farany teo zao tany Luxembourg, jereo ny inona moa zany ny enthousiasme ny olona mahita ahy, jereo ny fandraisan'ny olona anahy tany Belgique, dia tsy tantsaiko intsony hoe tany Canada, tany New York, tany Norvège, tany zao zao mbola manana projet maromaro aho andeha ary, andeha ho ary, andeha ho ary, dia tazomiko ilay izy satria misy azo ambara ihany fa tsy voatery ny politika e, fa ny resaka politika zany aloha dia tapitra tanteraka, tapaka ny tendako mikasika an'ilay izy, dia mbola ny vendrana zao sy ny bady zao dia faly be hoe akory zay ka, akory zay miteniteny fahatany io, nefa tsy fantany ho an'azy no resahako eto, fa za milamina, milamina, ampy ny sakafoko aho, ampy ny akanjoko aho, ampy ny zavatra rehetra zay ilaiko. An! Manana ny asako, ny zanako, ny zanako efa tafa, ary tsy ny zanako mihitsy niandry inona moa zany ny hoe Madagasikara handroso zay vao afaka miaina, ary tsy za mihitsy koa no hitady lalana ohatran'ny sasany hoe te handeha ho any Madagasikara de manakiana ny mpanao politika, fa za taloha nanaovako pejy koto nanomboka tamin'ny 2019 an. Dia efa tsy tany Madagascar efa tsy any tany Madagascar fa hatra tany amin'ny 2015. Be dia be mieritreritra hoe tsy afaka mankany Madagascar intsony. Io fa zao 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 zao. Ny habadoana, ny lazana fa hoe tsy afaka mankany intsony io. Fa talohan'io efa tsy nankany satria leo be aho. Andeha ho any Anosy Benala ve? Jereo ny lalana mankany Anosy Benala. Na 4x4 ary tsy afaka. Ny tracteur tsy afaka. Herinandro ve za andeha hitongotra sy andeha moto hilanja moto, ny moto indray no lanjaina. Ho any an-tanindrazana nefa vakansy anananao 2 herinandro. De tsy aleoko laniana ery Canaries. Any Canaries mandoa inona moa zany 500 euros aho de efa inona moa zany 3 andro 4 andro aho. Amin'ny rehetra rehetra, mankany Grèce, mankany Odessa, mankany lac Baïkal. Fa tsy zay, zay le izy. Reo raha mitabataba be tsy hoe hitady fika hidana Madagascar fa tsy anatin'ny programme-ko zany raha amizao. Ka zay aloha ry zareo zany le izy a, lavalava ny vidéo fa ajanontsika hatreo a, fa de tsy hahita anah tsony a, fa de hita moa zany aoka hazava amin'ny ny fitondrana na hazava ny mpanohana fitondrana fa ialana tsiny ny zavatra efa voateny teto sy ny zava-bita fa za zany tsy hanohy intsony e, tsy hanelingelina anareo intsony aho. Tsy hanome lagy anareo intsony aho zany amin'ny zavatra ataonareo fa de de anjaranareo, tohizo an fa mahasoa, tohizo an fa mety amin'i Madagasikara ny zavatra ataonareo an, de zay. Soa daholo.